Salama iaby. Nanao vidéo ty zaho androany. Fa misy biby nataoko foana, biby nataoko foana moa aho zay. Fa tiky angamba no hamaranako azy tiky vidéo tiky. Zaho zareo an, amin'ny fiainako, ny zavatra anaovako effort amin'ny fiainako de zavatra hoe antenaiko hisy vokatsoa afarafara ao afaka fotoana vitsy na afaka fotoana lavalava, zay ny zavatra anaovako effort amin'ny fiainako zay, fa ny zavatra tsy tsy ho antenaiko hisy vokany sy hisy tombotsoa sy ho tsy ho antenaiko hoe ho tafita ilay zavatra tiako hatao, tsy hanaovako effort mihitsy ary asiako fetrany hoe bon hatreto. Araka ny oha-pitenenana anay amin'ny faritsy Menabe iny dia haihay avao ny volovolon-draha-njary vaoka. Io zany hitahitanao taratsy amin'ny zavatra ho antenainao hoe hum hamokatry tiky na hoe ah hisy fivoarana tiky na hoe ho gagner ty. Io hitanao avao koa hum tsy ho tafa mihitsy ty. Dia izaho zany tsy mandany andro sy mandany fotoana amin'ny zavatra haiko fa tsy ho hisy vokany. Haiko fa tsy tsy hipasy mihitsiny. Ny tiako tenena zany de zao, maromaro zahay mpiresaky fiainam-pirenena eto, fa ny fomba firesahanay sy ny fomba hitondranay azy angamba no samy manana nenazy. Misy moa ny manome maneho hevitry tena hoe amin'ny resaka fiainam-pirenena tena hoe te haka fitondrana, tena hoe vraiment politique zany, politique hoe te haka fitondrana fa manakina anakahy moa tsy haiko sasany fa manakina anakahy manokana de miresaka fiainam-pirenena fa resaky manahitry, manentana, miteny zavatra tsy tsy rariny. miteny zavatra tokony ahitsy, miteny zavatra tokony amboarina, zay zany gn'anakahy ny rôle nentiko teto hatramin'izay amin'ny firesahana resaka fiainam-pirenena, zaho rahateo moa olo tsy olo politicien aho hoe ka hanana pouvoir haka fahefana na hanongam-panjakana non, tsy manana fahefana am'zany aho fa amin'ny maha olom-pirenena anakahy zany. Zay ny rôle nentiko hatramin'izay hatramin'izay ka hatramin'izao mbola tsy miova. Rehefa nandinika amin'izay nefa zaho, lay rôle hoentiko hoe manaitra ny sain'ny gasy, miteny zavatra tsy efa fotoana lavalava ampiasako teo fa haiko fa tsy hamokatry mihitsy. Amin'izao zany haiko fa tena tsy hifoha mihitsy ny toe-tsain'ny gasy. Rehefa misy zay rangahy zay agny manavendrana gasy foana eto isan'andro de romotra tsika gasy tena romotra manompa manavendrana gasy, ah manavendrana gasy e, nefa de hita zao ny havendranantsika gasy fa tena vendrana. Itsika gasy miasa agnagna andro aman'alina ary porofo regny momaly regny nisy evenement roa actualité roa nivoaka nomaly ny raiky resaky jirama resaky delestazy fiainana andavanandro mampitaraina nampanantenainy fanjakana nandritra ny dimy taona firy folo taona angamba Jusqu'à zao tsy misy vahaolana tsisy miaina am delestazy foana vahoaka malagasy eran'i Madagasikara. Nisy nanao hetsiky an'izany hitakiana an'izany hialany delestazy zany omaly de misy ady lataka ady vody etsy andaniny de mirona agny amin'igny ady lataka sy sy ady vody igny ny vahoaka malagasy. De manakory moa zany tsy mahavendrana ny vahoaka malagasy amizany? Manakory tsy mahasagnagna antsika vahoaka malagasy zany? Satria ny raha tokony ha hifantohantsika ho tohanantsika satria miantraika amin'ny fiainantsika isan'andro, tsy asiantsika sira, tsy ny tohanantsika. Agny amin'ny resaky lataka sy vody, olo miady lataka sy miady vody tsika ro maneho hevitry mioataoata manao alefa alefa. Ino moa zany tsy mahavendrana antsika gasy amzany, ino tsy mahasagnagna antsika am gasy amzany la ataon'le rangahy roy vendrana eto isan'andro. Tena vendrana antsika gasy, tena sagnagna, porofo regny nomaly regny, porofo. Tena miakatr'afo ny sasany, ary regny le olo miakatr'afo rehefa tena hoe vendrana ny gasy regny, regny mihitsy ny tena sagnagna, tena vendrana satria mahatsapa ny tegnany ho vendrana izy, fa raha olo mahatsapa ny tenany tsy ho vendrana, tsy ho sagnagna, Tsy ho rahatezitra anazy mihitsy regny fanavendranana ataon'le rangahy roy isan'andro eto regny fa regny mihitsy ny tena vendrana voalohany regny satria tsapany tenany fa vendrana i, hainy fa sagnagna i, ka tsika malagasy zany miasagnagna andro aman'alina. Même ambany toe-tsaina andro aman'alina, porofo no mahalraigny fa resaky vody sy lataka iadian'olona eran'ny tambazotra serasera sy ny vody miparitaka eran'ny tambazotra serasera, zay ro important amintsika gasy, zay ro anaovantsika bravo, zay ro tohanantsika. Rehefa misy vidéo atao amizay hoe vidéo tokony hahatsara fiainana gasy hahaliana, milaza tsy manana mega malagasy rehetra, ah tsy manana mega lava loatra vidéo, fa vidéo vody sy vetaveta, ady lataka sy ady vody sy ny vody miviravira eran'ny facebook, mana mega ny gasy hijerena an'iregny. ary manan-kevitra avoaka ny gasy amin'ireny ady vody sy ady lataka amin'ny tambazotra serasera ireny, misy hevitra avoaka fa ity fiainana andavanandro resaky delestazy tsy fisian-drano delestazy ty mikobom-bava iaby ny gasy tsy tohanany olo mba manaitry ny sainy hitarika amin'igny raha igny. Hily ny vavany, tsy manan-kevitry ny gasy amin'igny, tsy mana-mega ny gasy amin'igny. Manakory ma zany tsy mahasagnagna antsika gasy am'zany, tsy mahavendrana antsika gasy am'zany. Manakory ny tsy mahavendrana antsika amy gasy, nareo romotsy lafa ataon'ny lehilahy igny hoe vendrana ny gasy, vendrana. Fa vendrana mihitsy ny sagnagna tampony ndraiky fa tsy vendrana fotsiny. Zay. Gnahy zany Taperiko hatreo ny firesahako resaky fainam-pirenena satria zaho tsy handany ron-doha ranon'ivy amin'olo amin'ny vahoaka miasa agn'andro aman'alina. Zay no teneniko hoe mba zavatra antenainao hoe hisy hifoha maraina ho tonga saina maray ro andanianao fotoana hoe hanairanao azy sy hitenenanao zavatra tra fa olo miasa agn'andro aman'alina ve ro andaniako fotoana eto? Non. Mankahery anareo Ambotsikivy. Aleo arahiko amin'ny arahiko amin'ny toe-tsain'ny sagnagna ny gasy, resaky fahatanitany regny zany ro ataoko eto, regny ro mi-interesser gasy regny. Hum, zay. Tapitra eo zany anakay ny firesako fiainam-pirenena, tsy miresaka koa fa zaho tsy handany lera amin'olo miasa agn'andro aman'alina.